Palmerabatsika rehetra ny tokatrano indray amin'ity hariva ity ary manasa antsika hanaraka ny vaovao hatramin'ny farany. Enina ireo namoniny eny vokatry ny valanaretina Covid-19 sy 17 ireo tranga vaovao raha 17 ireo sitrana soamatsara ireo indray amin'ny akabeany fivoarany valanaretina Covid-19 eto Madagasikara tao anatin'ny 4 farany raha nitatitra avy amin'ny ministera ny fahasalamana. Andeha raha antsika avy hatrany ary ny andinindiny. Analamanga tranga vaovao 5 sitrana 2 maty 3 Atsinanana tranga vaovao iray sitrana 8 Diana tranga vaovao 2 sitrana 12 Aloatra Mangoro tranga vaovao iray sitrana 5 Matsiatrambony tranga vaovao 12 Boeny sitrana 2 Vakinankaratra sitrana 12 Sava tranga vaovao 7 sitrana 12 Atsimo Andrefana tranga vaovao 12 sitrana 4 iray Namuniainy Vatovavy Fitovonany tranga vaovao iray Menabe tranga vaovao 12 Analanjerofo tranga vaovao 14 Olona valo ny sitrana Anosy tranga vaovao 12 valo ny olona sitrana 2 ny Namuniainy Iorombe iray ny tranga vaovao 4 ny olona sitrana Itasy 2 ny tranga vaovao 4 ny sitrana Atsimo Atsinanana iray ny sitrana Sofia 2 ny tranga vaovao 4 ny sitrana ho an'Analamanga manokana Ambohitra Atrimo 40 ny tranga vaovao Antananarivo Atsimon-drano 20 ny tranga vaovao Antananarivo Avaradrano 30 ny tranga vaovao Antananarivo Renivohitra 420 ny tranga vaovao Manjakandriana sy Anjozorobe samy nahitana tranga vaovao miisa 2 ireo no manome ny isa 5 raha tambatra ireo isa rehetra ho an'ny datin'ny 20 aprily 2024 sy 17 ny tranga vaovao 17 ny olona sitrana 4 ny Namuniainy. Vaksiny maromaro no ampiasainy eto Madagasikara raha nambarany ministry ny fahasalamam-bahoaka tao aorian'ny fivorian'ireo komity siantifika sy ny filoham-pirenena ny alatsinainy lasa teo. Naneho ny heviny momba izany moa ny mpikaroka Azaranaina Christian fanazavana eo amin'ny sariny Vola Ravoavy sy Tsirakoto Arsan. Tsy vaksiny tokana fa vaksiny maromaro no ampiasainy eto amintsika raha nitatitra ny ataon'ny ministry ny fahasalamam-bahoaka tao aorian'ny fivorian'ny komity siantifika sy ny filoham-pirenena ny alatsinainy lasa teo. Anisan'ny nosafidiana fa ampiasaina ny vaksiny Covishield, Pfizer, Sinopharm, Johnson & Johnson. Mikasika ny vaksiny io dia nitondra ny heviny ny mpikaroka Azaranaina Christian. Zao le izy na ina moa rehefa sendra zavatra ohatr'izao tsy haitsika eraina daholo fa araka fomba fitenin'ny malagasy hoe ainy ty ray manonja. Dika tsy vahaolana rehetrarehetra tao tsy tsikeraina. Iny zany tsy tsikeraina zay vahaolana rehetrarehetra tao zay zavatra azo atao koa na tody atraiza dia aleo aloha ampiasaina fa za kosa miteny fity kosa dia tena hoe vokatra fikarohana siantifika atsika malagasy zay tena hoe napetraka hoe io blocage na mutation io dia amin'ny alalana principe zany pharmaceutique zay hitako molécule naturelle ny ampiasaina amin'ilay izy io kosa aloha dia isan'ny teny fa isan'ny pionnier mba tsy tenenako hoe voalohany na faharoa mba mety fahatelo na fahefatra angambany mahita an'io zavatra io dia tsy ratsy le vaksiny tsy maintsy arovana io na tiana na tsy tiana zay solution rehetra aloha tsy maintsy raisina zany angeny natao professeur Raoul iny hydrochloroquine natao tsy maintsy niraisina iny aloha tamin'ny voalohany satria iny ary ny zavatra azo raisina eo aloha fa tatiorina rehefa nahita zavatra hafa amin'izay vao hita hoe nozifany le izy fa iny aloha ny azo atao dia za mieritreritra hoe ty karazana brevet zay napetraka ity brevet scientifique manko zany izy io mombana copyright ary izy io hoe zao ny fomba fiblokena mutation virale tena miaingy avany indray zany zay no éventail anankiray fa za tsy hanohitra mihitsy an'izay mpanao vaksiny sy ny sisa
fa mety hanampy kokoa ny qualité-na vaksiny ary izy io. Anisan'ny nanao hevitra ihany koa ny momba ny karazam-baksiny ampiasaina eto amintsika ny pastora Razafindriamanitra Nestor. Le izy matoa men'Andriamanitra ny fahalalana sy ny fahaizana, fanomezan'Andriamanitra zany. Ary matoa izy niatron'ireny manam-pahaizana resaka akademisiany ireny niarany resaka taminy président tsy manaonao foana. Ary ny akademisiany ireny koa matoa men'Andriamanitra fahalalana tsy hamono ny malagasy ireny. Ka rehefa hitan'ireo tompon'andraikitra rehetra fa hoe reto karazana vaksiny mety tokony atao, io ny fahalalana azo manao daholo ny rehetra azonao azainge ny tena fanjakany zay isorako azy satria sady manaja ny safidiko izy, manaja ny safidinao izy, manaja ny zon'olombelona izy, nefa tsy satria manaja ny safidinao dia ampidiry daholo zay karazana vaksiny fotsiny fa manao étude hoe ity inona ny effet secondaire an'ity, ty zao inona effet secondaire an'ity akastrana zany dia avy nary approciena hatrany amin'izay zavatra mahasolo malagasy. Hatreto dia mbola ao anatin'ireo firenena tsy mbola nampiasa vaksiny Madagasikara raha toa ka efa betsaka ireo firenena maneran-tany efa nampiasa izany entina hiadiana amin'ny valanaretina COVID-19. Mikantona tanteraka ny faritra Analamanga manoloana ny fiparitahan'ny valanaretina COVID-19 ankoatra ireo izay nahazo fahazahoan-dalana manokana. Fepetra izay namafisiny avy eo amin'ny faritra Analamanga. Namafy ny fepetra manokana momba ny taratasy fahazahoan-dalana ihany koa moa izy ireo, Vola Ravoavy sy Tsirakotoarsan. Manamafy ny ao anivon'ny faritra Analamanga fa mikatona tsy azo idirana na ivoahana ny eto Analamanga afa-tsy ireo izay mahazo fahazahoan-dalana manokana. Nambarany sekretera jeneraly ny faritra fa tsy maintsy dinihana lalina ihany koa ny fangatahana fahazoan-dalana vao omena. Tsy misy mahazo mivoaka amin'ny faritra Analamanga afa-tsy izay ataontsika hoe tsy azo anoarana. Misy antony maro isan-karazany, misy urgence na hoe amehana any amin'ny faritra any hanony asany amin'ny ohatra hoe orinasa na service organisme isan-karazany dia ireny tsy maintsy mahazo fanomezan-dalana manokana tsindriko tsara le hoe manokana avy amin'ny faritra Analamanga ary mbola dinihana tsara, dinihana lalina ny fangatan'izy ireo mba ahafahana manome raha tokony omena. Anatrehan'izay dia manentana antsika vahoaka mba hanaja izay fepetra izay. Matsiapy izay fa misy tokoa ny ataontsika hoe manao fanahinina angana mitady hevitra hafahafa hoentina andikana izay fikatona ny faritra Analamanga izay. Ekena fa misy zavatra sasany izay tsy azo anoarana. Dia ambarako eto zany fa ireto zavatra ireto ihany no azo miditra eto amin'ny faritra Analamanga aloha raha ny tokony ho izy. Eo ireo ataontsika hoe marary izay tsy maintsy hoentina avy any amin'ny toerana manodidina Analamanga avy any amin'ny faritra hafa zany hamonjy ny toeram-pitsaboana izay tsy misy afa-tsy eto anga. Eo koa ny entana, io moa efa rahantsika malala fa nytenen'ny filoha hoe afaka mifamezivezy ny entana rehefa maharaka ny fepetra ilaina amin'izany. Miantso ihany koa ny tokony hanajana ny fepetra mikasika ny fitondrana razana ny eo anivon'ny faritra Analamanga. Raha ny fantatra ihany koa dia fampirinasa ny tompona andraikitra amin'ny fikarakarana ny toerana isy ny fasana firaisampony. Ny faritra Analamanga ihany koa dia araka ny tenin'Andriamatoa filoha dia misy mba ho fanajana ny zoma olombelona. Ao ireo avantsika izay ndaosiny fahafatesana izay lavitra avy any amin'ny faritra dia tsy maintsy nanomanana toerana efa nazavain'Andriamatoa filohan'ny Repoblika Madagasikara Andry Nirina Rajoelina fa misy anankiroa eto Antananarivo izay ametrahantsika ireo ataontsika hoe avantsika izay ndaosiny fahafatesana. Ny iray voalohany dia eny amin'ny Fokotany Sabotsy Tsiafa, eny amin'ny commune Tsiafa, eny Atsimondrano zany. Izy io dia toerana efa fandevenana nataon'ny commune ka ho hatsaraina. Ny faharoa dia eny Mandrosoa Anosiala izay efa ho hatsaraina koa ka ny faritra Analamanga zany dia efa enitra teo vao vita iny tenin'ny filoham-pirenena iny dia efa mikarakara miaraka amin'ny zareo avao amin'ny fiadidinan'ny Repoblika ny fanatsarana sy mba ho mendrika tokoa ny zany hoe manaja ny zon'olombelona eo amina fahafatesana izany mba ho enterrement digne d'humanité ozy izy ny fitenenana mba hanajana ny zoma olona zany dia efa misy eny, efa eny amperinasa tanteraka andro manalina zao
ny faritra Analamanga sy ny fiadidinan'ny Repoblika manao zay atomombana faran'izay aingana io toeran'ireo mba ahafahantsika mametraka ireo avantsika zany zay nidosy ny fahafatesana. Nandeha ho azy ny ady amin'ny Covid-19 mitohy ny asa fampandrosoana tanteran'ny faritra Analamanga araka nambarany sekretera jeneraly Ravimanana Vincent. Vita tanteraka ny fanamboarana ny Analamanga Park ary ny fanadiovana sisa tavela. Metoy ny fanamboarana ireo lalana mampifandray ny komuna samihafa ary ny fananganana sy fanavaozana sekoly maro eto Analamanga. Mikantona tanteraka ny faritra Analamanga manoloana ny fiparitahan'ny valanaretina Covid-19 akoatra ireo izay nahazo fahazahoan-dalana manokana. Fepetra izay namafisiny avy eo amin'ny faritra Analamanga. Namafy ny fepetra manokana momba ny taratasy fahazahoan-dalana ihany koa moa izy ireo, vola ravoavy sy Tsirakotoarsan. Manoloana ny valanaretina Covid-19 dia nanambara ny pastora Razafindriamanitra Nestor fa vonona sy hiasa eny anivon'ny aumônerie protestant ny synode apartana Antananarivo andrefana ampahery ireo marary namafisiny ihany koa moa ny momba ny fampitaovana vola ravoavy sy Tsirakotoarsan. Vonona ny hiasa hitondra fampaherezana ireo marary ny Covid-19 tsaboiny any amin'ireo hôpitaly samihafa ny eo anivon'ny aumônerie protestante ao amin'ny synode apartana Antananarivo andrefana hoy ny pastora Razafindriamanitra Nestor saingy nomariany ity mpitondra fivavahana ity fa tokony omena ny fampitaovana epi ara-dalàna izy ireo. Ya, ny hevitra aloha zaho dia zao zaho dia aumônier synode apartana Antananarivo andrefana. Rehefa hôpitaly lehibe rehetrarehetra efa ety zay ny nanao an'io ary vao maly alarobia maraina zao natsony ny aty ny klinika kitany etsy Ambatomena zay tena spesial manokana tena ho ana Covid amin'ny fito sasany hatramin'ny sasany any asa tao tety efitrano fa tsy ambaravarakely olona tena forma grave daholo fa zao nefa fandaminana kosa mazava le piampanaoviny hatrany amin'ny solomaso hatrany amin'ny loha voaro hatrany amin'ny tongotra rehetrarehetra hatramina fortifiance ny zay ka misaotra amin'ny président satria zava-dehibe le vavaka ho an'ny marary fampivavava ho sitrany ianareo ary heverinay fa dia tena andraikitsay tokoa zany azay dia vonona manakarivo za dia efa niantso ny tany amin'ny dirikabon'ny présidence malerivo hoe ahoana ny fomba natanterahana izay dia vonona l'équipe-no aumônerie synode apartana Antananarivo andrefana fa zao kosa le izy vavaka ny vavaka dia tsy maintsy atao matanjaka foana fa mady an'ity valana rehetra an'ity tahaka ny miaramila miady dia mila epi mazava kosa epi tena fiarovana akanjo ohatran'ny dokotera miasa reny hatramina gantanana arany ary hatramina zel ary ina moa no madiso hoe tokony mena fortifiant koa le olona miasa any amin'ny hôpitaly tahaka ny dokotera rehetra tena azo atao zany tsy manana condition tsy misy niny zay fa dia vonona fa zay kosa ny zavatra efa niteneniko taminy mba jerena ny amin'izany zahoana manomboka ny asa aingana dia aingana fa zay ekipa no aumônerie Antananarivo andrefana ary miantso koa azy mpitarina na mpiavy tsy marefo ary vonona tsara tsy miady saina any matsy le izy tsy miady saina tsy traumatisé fa tena olona vonona tsara matanjaka salama. Nandritry ny fanambarana nataony ho an'ny vahoaka malagasy anisan'ny nangatahany filoham-pirenena ny tokony hisiana asa fampaherezana ireo marary ny Covid-19. Araka ny efa fanapa-kevitry ny fitondram-panjakana tamin'ny alalan'ny filakevitry ny minisitra dia foana avokoa ireo tsena isan-kerinandro eto amin'ny faritra Antananarivo. Fepetra entina miatrika sy miady amin'ny valanaretina Covid-19 moa izany. Hidina hifoty ny jery sy nanaramaso teny amin'ny tsenan'Andravoangy ny avy eo amin'ny polisy pirenena ny polisy munisipaly izay mitariha ny tale jeneraly ny polisy pirenena. Tady baovao Jemimara Daniel sy Mamra Samuel. Tsy azo atao ny manatanteraka ny tsena isan-kerinandro toy ny tsenana Alarobia ho an'ny etsy Andravoangy, ny tsenan'ny Alakamisy ho an'ny etsy Mahamasina ary ny tsenan'ny Sabotsy ho an'ny etsy Isotry. Fepetra noraisina hialana amin'ny fitangoronana entina hiadiana amin'ny valanaretina Covid-19. Androany, nidina nanaramaso ifotony tetsy amin'ny tsenana Andravoangy ny teo anivon'ny polisy pirenena sy ny polisy munisipaly. Tahaka izao hitantsika amin'ny sary izao mangina tanteraka ny tsenana Andravoangy. Eto
Andravoahangy araka ny fanapahan-kevitra ny vaisilateo anivon'ny fahan-kevitry ministra moa dia mitsahatra ny tsena isan-kerinandro ataontsika hoe marché hebdomadaire. Tonga eto mitana filaminana hitanareo eo ny police municipale, police nationale fanatanterahana zay fanapahan-kevitra ny fahan-kevitry ministra ny taloha firenena zay. Zao dia toy ny efa natao tamin'ny fampitsaharana ny tsenany Isotry tamin'ny Sabotsy. Mbola toy ihany koa amin'ny tsenany Mahamasina Rapitso ary itoy amin'ilay confinement total amin'ny Sabotsy ny Alahady. Noho izany zany dia tonga eto manara-maso ny fanatanterahana izay fanidinana tsena zay. Amin'ny fahitana azy zao dia zotra Tsakasy Andamana zay. Manaraka an'ilay fandaminana napetraka ilay mpivarotra. Dia antsoavy zany nataonay ho an'ilay mpivarotra mba hanaraka izay fandaminana ataon'ny mpitandro filaminana. Mbola averiko any fa iarahana miaraka amin'ny police municipale izao entsika atao zao. Ary ny asa rehetra anatin'izao fahamiana rehetra zao dia raha ny police nationale amin'ny tafika sy ny gendarmerie firenena. Zay ny anton'izao fidinana ifotony ataona izao manara-maso ny fanatanterahana Tsakasy Andamana izay toromarika izay. Ito Rampitso eny Mahamasina ny fidinany fotony nanambarany teo anivon'ny polisy-pirenena fa isy ny fepetra manokana ho raisina entina miatrika ny fiboana tanteraka izay ho tanterahana manomboka ny Sabotsy sy Lahady izao. Fepetra izay raisina eo anivon'ny Emonata izay ahitana ny polisy, zandary ary ny tafika. Pour ton charme et ta distinction, pour la sécurité et la durabilité que tu offres, je te choisis Tilcor. Retrouvez la tuile en acier traité revêtue de pierres naturelles de Tilcor. Résistant au climat tropical, au vent violent pour une garantie anti-corrosion de 25 ans. Tilcor, un véritable atout esthétique pour votre habitat. Différents coloris disponibles en magasin. Batimax, la qualité au meilleur prix. Nitondra fanampanazavana ny ministeran'ny industrie ny varotra sy ny asa tanana mikasika ny farany herinandro izay ampiarana ny fiboana tanteraka eto amin'ny faritra Analamanga. Araka ny fanambarana avy amin'ity ministera ity dia tsy mahazo misokatra ny toeram-pivarotana entana ilaina andavanandro rehetra ankoatra ny épicerie de quartier na tsena kely izay voafetra amin'ny ray ora tolakandro ny fisokafany. Voakasika izany fepetra tsy fahafahana misokatra mandritra ny fioboana tanteraka farany herinandro izany ihany koa ireo sokajy tsena lehibe sy salatsalany toy ny Jumbo Score, ny Shoprite, ny Leader Price, Supermaki, Shop Liantso ho iatrany ny fanambarana. Miavitsy ihany koa ireo mpanjifa sy mpisakafo eny anivon'ireny toeram-pisakafoanana ireny noho ny fiparitahan'ny tsivalana aretina Covid-19 ity. Anisan'ny misedra izany ity toeram-pisakafoanana iray fa nadiadiana vola ravoavy sy Tsirakoto Arsan. Misy fiantraikany lehibe amin'ny asan'ireo trano fisakafoanana ny fisian'ny valana aretina Covid-19. Ianabe ireo mpanjifa ny trano fisakafoanana amin'izao fotoana izao. Ho an'ity toerana iray eto an-drenivohitra ity ohatra dia nisy fiainana be hatrany amin'ny ampahefan'ny mpisakafo eto na dia nisy aza ny fiainam-bidy natao ho an'ireo mpanjifa. Manoloana izay fanapahan-kevitra moa nentin'ny filohantsika tamin'ny mikasika ny ho anay restaurant amin'izao amena ara-pahasalamana izao dia misy fiantraikany be ho anay restaurant na traiteur ilay izy satria voalohany indrindra aloha dia mienany isan'ny olona mpandeha restaurant. Ny antony dia betsaka ireo mpiasa izay manao télétravail amin'izao namena izao izay tsy miakatra any amin'ny toeram-piasana izy. Dia ao ihany koa nefa ny maro zareo izay matahotra dia lasa mitondra tsy maintsy mitondra sakafo avy any an-trano. Dia ao ihany koa na ny mpiasa atao amin'ny restaurant raha lasa tsy maintsy na enany isany satria miena dia miena ny recette izay miditra aminay amin'izao. Dia na ny isan'ny latabatra sy ny seza sy ny ohatran'izany moa zany dia tsy maintsy na ena arak'izay ihany koa satria taloha izay raha nanao ohatra hoe couvert 50 60 eo 50 à 50 couvert ny atoandro. Zao kosa izay zara raha misy 10 sisan'ny olona izay misakafo ny atoandro satria ny ankamaroan'izy ireo moa zany dia efa lasa manao an'ilay télétravail daholo.
Ankoatr'izay noho ny fisian'ny fioboana amin'ny faran'ny herinandro dia voatery ihany koa nanafoana ny fifanarahana tamin'ireo mpanjifa hanatanteraka lanonana samihafa ity trano fisakafoanana ity. Weekend hoe mety moa zany a tena ino tena heriny tena asa ho anay restaurant satria rehefa weekend ny olona matetika manao événement tsy hoe matetika moa fa io mihitsy ny andro anaovana ny raharaha rehetrarehetra ampifaliana rehetrarehetra ohatra ny soratra na fangataham-bodiondry na tsingeritaona ny naterahana ao anatin'izany mihitsy no mba ankalazana izy ireo an'izay fety izay ny alahady moa zany dia hoe ny batisana ny fandraisana fanasany tomboka tekomene amin'izao nefa dia voatery izay tsy maintsy ny annulena daholo ny contrat misy efa nandraisana vola misy ara dia efa amin'ny sabotsy ho avy izao moa nefa zany dia noho ny amin'ny toetra rasy ny amena sy ny zavatra rehetrarehetra izay nyteneniny filoha dia tsy maintsy voatery no ajanonay dia tiako tenenina moa zany hoe ny weekend izay tena hoe mampidi-bola indrindra na hoe mamelona ny jour lasa indray zany zao ny tena anisan'ny mamono anay restaurant na traiteur. Ity mpitatana trano fisakafoanana ity izay manentana ny mponina naja ny fepetra raisina ary ny tokony samy hitandremany rehetra satria raha tsy mitandrina dia ho lava ny amehana ary dia hisy akony amin'ny fitadiavany tsirairay izany. Anisan'ny faritra ahitana ny firongatry ny valanaretina coronavirus ihany koa ny faritra Alotra Mangoro. Manoloana izany indrindra dia nisy ny fivoriana izay nitoto saina ireo tompon'andraikitra Isatokajiny. Taorianan'izany dia nisy ny fekevitra entina hiadiana amin'ity valanaretina Covid-19 ity, tadibavao Danio Janusia. Noho ny firongatry ny Covid-19 atao anatin'ny faritra Alotra Mangoro dia nisy ny dinika ambany tafitrano izay nataon'ny CRCO Alotra Mangoro ny talata 20 aprily teo. Nivoaka ny fehi-kevitra mba ahafana miatrika ity valanaretina coronavirus ity. Moa tsy malala zany amin'ny faritra Alotra Mangoro fa miakatra ny tanin'olona voany zany Covid-19 zany ary miaraory amin'ireo izay namoniany. Noho izany dia tsy miravoravo tanana izahay atao amin'ny faritra sy ny ratsamangaiky rehetra iarahana amin'ny préfecture hiatrika an'izany miaraka aminareo sarababebahoaka koa androany dia niaraka ny kondo izahay dia namoaka fehi-kevitra afana miatrika an'izany arety mandoza izany. Tapaka fa tsy mahazo mivoaka ny faritra ireo razana rehetra na maty ny Covid-19 izany na tsy. Zany hoe tsy misy ny fitondrana razana ohatra ny faritra fa tsy maintsy alevina ny ray andro daholy ny razana rehetrarehetra mba ialana amin'izany. Tsy misy ny fiandrasam-paty, tsy misy ny fivorovoriana. Ny angaviana mba tsy misy ifandrabiraby na anao vatony sakana ny sasany tsy anaiky ny fanatanterana ny zavatra voalaza. No ferana 50 ihany isan'ireo olona eny am-piangonana ary foana ny tsena isan-kerinandro atao anatin'ny faritra. Tsy eken'ny mponina eny Tsiafa ny fametrahana ireo fasan'ny firaisapo eny toerana, tratra sy nahiditra ponja ireo mpiasan'ny fahasalamana sy ireo olon-tsotra nanodikodina ireo fanafody entina hitsaboana ny valanaretina Covid-19 nanao varimaizina teo amin'ny FB ary nakavola tamin'ireo mpanao test andeha ho arahantsika avy hatrany andindiny izany ao anatin'ny vaovao tapatapany. Mangataka ny anajanonana sy anafoanana ny fandevenan'ireo maty noho ny Covid-19 eny amin'ny fasan'ny firaisapo Tsiafa ireo mponina eny an-toerana laza izy ireo fa tsy mitombina ny fanazavana nomeny ny fitondram-panjakana azy ireo. Matsiaro tena voafitaka izy ireo ary manahy ny mety ho fiparitahan ny valanaretina eny amin'ny toeram-ponenan'izy ireo. Olona misa enina mpiasan'ny fahasalamana sy olon-tsotra no nahiditra ponja vonjimaika noho ny fandinan'ireo fanafody tokony zaraina maimam-poana ho an'ny marary. Nanao varimaizina ny fanafody eto amin'ny Facebook nakavola tamin'ny mpanao testa ihany koa taorian'ny fitarainana azo tamin'ireo marary sy olon-tsotra. Vehivavy iray mitondra ny anarana hoe Tojo Zafimarofavy Francia no namoahany polisim-pirenena filazana fikarohana. Voalaza fa ny vadi-pitikisana tamin'ny lehibendy ary nangalatra ireo entana tao amin'ny orinasa izay niasany tao Tomasina izy. Koa iangaviana izay mahitana malala ny misy azy mba hampandrea avy hatrany ny service central de la lutte contre les faux, fraudes et contrefaçons
ao amin'ny direction de la police économique anosy porte 120 na iantso ny larana 034 60 929 06 na ny 034 39 771 96 atao amin'ny lor IVW 4F anosy zato atsinanana faharoa no toeram-ponenana nisy azy farany. Lehilahy iray roa amin'ny 50 taona no samboriny zandary tany Mandry Tsara omaly no ny fanaparitahana sy fanaovana vola sandoka. Efa herinandro lazay no niely tao an-tampon-tanàna ny resaka amin'ny fisian'olona manaparitaka vola sandoka saingy tsy nisy nitory ireo lasivatra. Mivarotra roa no sa niantso mpitandro ny filaminana ka nahatonga ny fisokafan'ny fanadihadiana. Nisy nahatadidy moa ilay lehilahy mividy entana maro amin'ny vola sandoka ka teo no nahatongavana tamin'ny fisavanany tranony izay mbola nahitana vola sandoka mitetsina 3 alina sy 9 hetsy sy 9 tapitrisa ariary kamisa sy 700 ny vola 2 alina ariary ary 470 kosa ny vola 2 alina ariary. Bisikilety izay novidiny fitaovana fampiasa amin'ny fanaton-tany ireo vola ireo izany hoe imprimante sy encre amin'ny lokony maro samihafa. Lasitra misy sary lohan'omby, ody sy maro isan-karazany. Botry nitatitra olona tsokosoko avy any Mahajanga ho any Besalampy no sarin'ny mpitandro filaminana omaly. 7 lahy ny Tatsambo sy Mpanamory ary 12 kosa ireo mpandeha miaraka amin'ny zazakely 4. Raha voatafidina ny olona rehetra tao anatiny dia natao ny famindrana fanafody an'ilay botry sy ny entana tao anatiny. Nosamborina ireo Tatsambo 7 lahy ka dia notazomina amin'ny polisy mba atao famitorana sy atolotra ny fitsarana. Ireo mpandeha rehetra kosa dia mihiboka amin'ny efitrano mitokana ny hôpitaly Besalampy mandritra ny 420 andro. Anaraha-maso ny fahasalaman'izy ireo. Giazana kosa ilay botry ka ambenan'ny polisy. Sambo nitondra mpiondra tsokosoko misa 3 saika hiazo any Nosy Mayotte no tratrany miaramila avy ao amin'ny tafika Andranomasina tao Nosy Be ny alakamisy 15 aprily lasa teo. Izy vokatra izao no azo dia noho ny fampitambavao avy amin'ny olona tsara sitrapo. Efa natolotra eo an-tanan'ny zandary moa izy 13 atao fanadihadiana. Nisy fipoahana vokatry ny court-circuit ny groupe ny Jirama tao amin'ny commune Tanambe izay ao anatin'ny district Anamparavaravola faritra loatra Mangoro tokony tamin'ny ora maraina teo. Vokatra izany dia maikila firehitra ny Jirama ao Tanambe ary tsy misy diro ny tanàna ka miaina ao anatin'ny aizina tanteraka. Notolorana mari-pakasitrana ireo zatovovavy avy ao amin'ny CDA Andotapenaka nahavita fizaran'asa momba ny fanjairana nandritry ny 3 volana tao amin'ny atelier de couturière ny Gendarmerie Betongolo. Ka ny maraina teo izy ireo no nozaraina izany teny Betongolo ihany fa nadihadiana Jemi Maradaniel sy Mamra Samuel. Tovovavy miisa 12 nanaraka fiofanana tao amin'ny CDA Andotapenaka ary avy eo nanaraka fizaran'asa momba izany fanjairana izany nandritra ny 100 andro izany hoe nanomboka ny 20 volana Janoary hatramin'ny 20 volana Aprily tetsy amin'ny atelier de couturière ny Gendarmerie Pirenena tetsy Betongolo no notolorana mari-pakasitrana androany. Fizaran'asa izay tena entina ampivoarana sy anampiana ireo tanora mba ahafahan'izy ireo mihoatra amin'ny fiainana raha nambarany tompon'andraikitry ny CDA. Conseil de développement d'Andotapenaka ao amin'ny conseil de développement d'Andotapenaka dia misy fampiofanana arak'asa ho an'ny tanora sahirana any arivo fiarahamonina atao anatin'ny commune urbaine d'Antananarivo. Misy sampam-piofanana 7 ao aminay fa ny androany natria n'androany dia ny famoahana fomba ofisialy ireto tanora mpiofana ao amin'ny sampana coupe et couture izay nanao fizaran'asa tety amin'ny Gendarmerie nationale tety Betongolo. Manokana izay azonay tety nandritra izay fizaran'asa izay moa dia ny traikefa voalohany indrindra izay hita fa tena ampy sy feno satria tety no nanaovan'ireo tanora ny fanjairana ny fanaminan'ny Gendarmerie nationale. Eo ihany koa ny fahaizana miaina, fahaiza-manao izay tena ilaina indrindra eo anivon'ny sehatry ny asa. Ankoatra ny asa fitandrona ny fahalemana dia miasa eo anivon'ny fiarahamonina ihany koa ny zandary. Efa 10 taona ny maro izy ireo no manome tantsoroka amin'ireo ankizy avy amin'ny CDA Andotapenaka. Izy avy ao amin'ny CDA Andotapenaka ireo dia ankizy sahirana eto anatin'ny commune urbaine Antananarivo.
fiaramiasany io centre io sy ny gendarmerie tsy androany fa elaela ihany fa amampolo taona angamba fa misy andiany samihafa mifanolosolo eto fa io moa araka mifantatsika ny gendarmerie misehatra amin'ny fandriam-pahalemana nefa misy anjara brikely mba hoentiny gendarmeria amin'ny fanampiana sy fifampitsinjovana amin'ny mpiarabelona satria araka ny teniko taloha tary sahirina reo zaza reo ka nangataka ny anao fizaranasa tato amin'ny gendarmerie ka nomena soamantsara ary vita soamantsara ny fiofanany zareo am'izao ary tsy nandoavana vola na ny ariary na ny fitaovana nentina ny asa tatony iny dia ny gendarmerie daholo ny antoka azy ka dia izay ny lanonana kely zay natrehitsika androany fa dia saotra betsaka CDA koa moa matoky ny gendarmerie. Isa-taona no misy ny fanofanana ataon'ny gendarmerie ho an'ny mpianatra ny CDA taka izao, izay fandraisana anjara ny gendarmerie ho an'ny fampandrosoana amin'ny alalan'ny fampivoarana ireo tanora. Vita soamantsara ny lalana namboarin'ny fitondram-panjakana tamin'ny alalan'ny ministeran'ny fananjariana ny tany sy ny asa vaventy eo amin'ny komuna 3 ampita tafika alatsinainy Ambaza ary Androibe omaly no nototosaina ny fandraisana ara-teknika izany Volaravoavy sy Tsirakotoarsan. Isy fiantraikany mivantana amin'ny mponina ny fahavitany izao lalana izao na eo amin'ny lafiny sosialy fandriam-pahalemana ary toe-karena ao amin'ny komuna 3 ampita tafika alatsinainy Ambaza ary Androibe. Ho an'ny komuna alatsinainy Ambaza 700 mponina eto amin'izy ireo dia tantsa avokoa. Manamora ny famoam-bokatra manoloana io fahavitany lalana io araka ny nambarany ben'ny tanàna. Komuna alatsinainy Ambaza moa zany izay andraketany tena dia misy tiany. Io tian'io dia natao hiatarany vokatra. Ny vokatra moa tany aloha dia nentina tany amin'ny toerana izay tsara lalana foana na dia atao hoe tsy dia mahafapoan'ny mpamboly ary ny vidividina tany. Ankehitriny kosa vita ny lalana maromaro tokoa ireo vokatra teraka Ambaza izay toy ny haninkotrana, ny mangahazo, ny vomanga, indrindra ny vary misy tany amin'ny hektara moa aty. Dia voaka soamantsara zany izany vokatra izany ankehitriny mamboly legioma raha koa moa ny laty. Ireo moa zany dia entiny eo amin'ilay tsena misy aty dia avy eo indray rano tanjony aminay dia mba eo indray ny mpambongady no maka dia mitondra azy aty Antananarivo afa-pahasahiranana koa zany ny vahoaka ny mpambongady mazoto maka aty satria fa tsara ny lalana mba mihena ny voria misy tombotsoa ny rehetrarehetra. Ny fahasahiranana moa zany dia tena ataontsika hoe tena hatramin'ny ekonomia, ny sosialy ary ny fahasalamana mihitsy no ataontsika hoe lasa nanana olana teo aloha. Ny antony raha mitondra marary zao tamin'ity toerana ity tamin'ilay izy lalana ratsy be teo aloha dia vitsikely aloha raha ohatra ka fitaterana na ataontsika hoe taksi na fitateram-bahoaka mety maka aty ary ataontsika hoe mananosarotra ny fitsabonan'ny olona. Eny fa na ny olona miteraka makany amin'ny CSB2 Falerivo ary dia sarotra mihitsy ho an'ny komuna ampita tafika tamin'le lalana ratsy teo. Ankehitriny isaorana era-poeran-tsaina ny MATP, ny minisitra mian'izany moa dia Ihajo Andriananavelo izay tao anatin'ny mifampiresahana ny fangatahana ihany dia anisan'ny tsapako izy fa tena ilain'ny mponina ity lalana ity satria misy komuna anankitelo izahay no misitraka an'izany komuna ampita tafika, komuna alatsinainy Ambaza ary ny komuna Androibe. Izy ity route interprovinciale numéro 8 tena tsapa ny tombotsoa azo amin'izao fahavitany lalana izao ny fandriam-pahalemana satria mora kokoa ny manao intervention rehefa misy antso amin'ity faritra izay misy fokontanin'ny komuna ampita tafika amin'ity mampiasa an'ity lalana. Omaly no nanatonsany ministeran'ny fanajariana ny tany sy ny asa vaventy sy azaisahana ny asa ny fandraisan'izany. 3 ny ity lalana ity izay nataony ministeran'ny aménagement du territoire et travaux publics miala ry ampita tafika ary zany misy ny resoufflage ny pavé dia à partir ny lalana tazantsika aty iny zany tena hoe fanamboarana tanteraka mihitsy. Nisy aminareo angamba ny
mety ampatsahivonareo kely nanahoana ny tahan'ity lalanyity tamin'izany fa nataontsika hoe 4-4 raha tsy afaka nandeha tamin'ity lalanyity dia vita izy io amafisina eto fa ny ministère ny travaux publics no nanao amin'ny lalana ray izay ny faharoa ny réception amin'izao fotoan'izay dia amafisinay fa hatramin'izay ny rehefa vita réception dia hoe vita hono ny lalana dia mipitaka fotsiny fa amin'izao fotoan'izao dia nandefa solotena manokana mihitsy ny ministère izay misy solotena eto ankoatran'ny atao hoe nanaraka ny asa izay ato ny direction régionale Analamanga fa vita ny réception androany dia eo ny entreprise mandritra ny herintaona ary izay ny anatsovana nyreto solotena ny commune reto mba hiara-iasa sy hijery satria mety tsotazana ny zavatra manahirana indraindray sy mety ho fahasombana izay ny amin'ny ankapobeny raha ity lalana ity averinay tsara indray mandeha fa ny ministère ny travaux publics et management du territoire no nanao an'ny lalana misy loha anankitelo izy ato amin'ny axe Ampitatafika mandrapatonga any Atsahadita. Tsara patevina ihany firy kilometra ity zany 5,5 km ny lot 3 dia ny lot 2 1,9 km dia ny lot 3 km firy izy 500. Raha ny fanazavana amin'ny toy ny asa tanterahany ministera ny fanajariana an-tany sy ny asa vaventy amin'ny fanamboarana ireo lalana samihafa na dia eo aza ny valana retsy na COVID-19. Isan'ny ilain'ny tanora ny fahalalana mikasika ny zo sy ny fahasalaman'ny fananana. Isan'ny nahatonga ny Sidy Madagasikara niara-niasa tamin'ny ministera-ny fampianarana apiditra an'izany ao anatin'ny fandaram-pianarana moa ity fianarana momba ny fananana ity. Amin'izao dia ho ampidirina any amin'ny sekoly ambony manofana ny mpampianatra na ny ENS izy ity ka totosan'ny maraina teo dia tsy ampefoloa ny fanaovan-tsony teo anivon'ny Sidy Madagasikara sy ny ENS Jemmy Mara Daniel sy Mamra Samuel. Raha ny mpianatra tamin'ny classe de seconde no nisitraka ny resaka fanabeazana ny zo sy ny fahasalamany ny fananana nanomboka ny taona 7 ary no hitarina tamin'ny mpianatra classe de première sy terminale izany dia amin'izao ireo mpampianatra mianatra eny anivon'ny sekoly ambony ho mpampiofana mpampianatra mihitsy no azo fanafanana manokana mikasika izay zo sy fahasalamany ny fananana izay. Tena fotoatan'ny fiara-miasa ny ENS sy ny Sidy dia Sidy Madagasikara zany teo aloha teo anaty an'ilay hoe be loatra ny ankizy bevoka eny an-daharana miala an-daharana dia eo koa ilay violona maro samihafa dia nieritseritra zany ny Sidy hoe andao ampidirina ao anatin'ny programma mpampianarana ny programma zoso fahasalamana ara-pananahana misy thème 12 ao anatin'ilay izy dia rehefa avy eo zany nampidirina ao anatin'ny matera ao anatin'ny lycée izy io matera rehetra zany mampianatra azy daholo dia ny étape voalohany ataonay zany nampidirina ao anaty programme ny lycée izy zany hoe manao anazy ny classe de seconde première terminale dia ny classe de seconde moa zao efa amin'ny phase-na extension nationale ilay izy fa ho an'ny classe de première sy ny terminale mbola phase pilote amin'izao no atao dia 178 lycée no anaovana azy amin'ilay phase pilote dia 53 amin'izay ny lycée privé dia ny ambin'izay moa zany lycée public dia rehefa tafiditra tao anatin'ny programme mpampianarana zany dia nieritreritra hoe maninona mora tonga dia le mpampianatra eny anivon'ny ENS mihitsy zany le mpampianatra ivoaka ny tonga dia omena an'le fahalalana amin'ny resaka momba ny SDSR dia teo zany ny sininy hoe izay fiaraha-miasa amin'ny ENS zay hoe mba ho intégrena ao anatin'ny module de formation atao ety amin'ny ENS zany le programme SDSR dia amin'izay zany rehefa tonga eny Tanohoany zany le mpampianatra dia tsy zava-baovao amin'intsony zany le izy fa tonga dia mampiatra an'ilay zavatra ny anarany izy. Fampidirana ny zo sy ny fahasalaman'ny fananahana ao anatin'ny fandaram-pianarany ENS araka izany no tanterahana ireto mpampianatra ireto izay hiditra eny an-kanja ampianatra ireo mpianatra indray avy eo. Dia mbola ao anatiny aloha zany zao ny taona voalohany ity dia anangana fananganana an'ilay le programme ary rehefa avy eo tsy maintsy mbola isy ny fampidiniana amin'ny mpampianatra ety amin'ny na hoe mpampianatra atao amin'ny sekoly ambony fanfanana mpampianatra ny hoe ahoana fampidirana isaky ny taranja an'io zo sy fahasalamana ara-pananahana io. Izy zany dia hoe taranja iombonany fiombonany taranja rehetrarehetra no heverina ampianarana an'izy ity satria ohatra fotsiny zao tsika
raha mandray zao tsika ny hoe inona moa zany nidiran'ny taranja malagasy amin'ity zosy fahasalamararam-pananany ity tsy maintsy malala n'ilay fomba fisainany ny fisainany ny ataontsika hoe fiarahamonina malagasy satria raha tsika malala fa ato amin'ny fiarahamonina malagasy misy ange vao tonga fotoana fotsiny tovavy dia efa tokantrano e zay netzay nefa dia efa misy fitraikany be zay amin'ilay zosy fahasalamana ara-pananany ohatrohatran'izay zany le hoe dia tsy maintsy izy koa zany any amin'ny taranja lalam-pifarana malagasy ampidirina hoe rehefa inona zany nidirany any amin'ny taranja malagasy amin'izay le hoe fampidinan'le fanofana fa tsy hoe ty rehetrarehetra ty zany dia tonga dia hoe tya atao amin'ny taranja malagasy ty atao amin'ny taranja frantsay raha any amin'ny lalam-pifanana littéraire izy zany dia mety hoe ireny lahatsoratra ento mampianatra ny ankizy ireny fikarohana zany a dia mety hikaroka hoe inona avy ireo lahatsoratra mety ahitana an'izay zosy fahasalamana ara-panana an'izay tontosany maraina teo araka izany ny fanaovatsy ny mpiara-miasa teo amin'ny rotonta dia ny sidy madagasikara sy ny senkikoly ambony manofana ho mpampianatra na ny ENS manoloana ny fepetra fampiarana ny fioboana tanteraka isaky ny farany herinandro atao amin'ny faritra Analamanga dia nisy ny fepetra izay noraisiny ireo mpikarakara ny hetsika ara-panatanjahantena eo anivon'ny Orange Pro League mitoy ny fifaninanana saingy nisy ihany koa sanefa ny laminy eo anivon'ny fandaharam-potoanan'ireo lalao andeha arahantsika hotontsaina amin'ny afovoan'ny herinandro ireo lalao Orange Pro League araka ny fanambarana nataon'ireo mpikarakara ahitana fivana noho izany ny fandaharan-dalao amin'ny andro farany amin'ny fitoam-pilalaovana tsotra izay tokony ho tontsaina ny sabotsy voalohan'ny volana Mey ny alahady 2 Mey manoloha izany dia mbola misy lalao telo taraiky tokony ho tontsaina roa amin'izy ireo ny conférence nord izay fanandrina ny Fosa Junior sy ny Tsiakitra sy iona ny Fosa Junior sy LGco plus ny iray kosa ao amin'ny conférence sud izay iona ny FCA Ilakaka sy ny AS Adema araka fanambarana avy amin'ny fikambanana CFEM dia afaka andro vitsivitsy eo no anatontosany ireo lalao ireo rehefa tapitra kosa ny taom-pilalaovana tsotra dia hifanandrina amin'ny play-off ireo ekipa efatra miendrika indrindra raha ny fandaharam-potoana dia efa napetraka dia eo anelanelany 13 Mey sy ny 4 Jolay 2024 eo no anatontosana ireo lalao ireo mifarana treto ny fampahalalam-baovaontsika amin'ity hariva ity nisaotra anao nanaraka izany hatramin'ny farany nisaotra ihany koa ny Charmel Beauté tsy pasapitso nanatotosany taovolo sy ny tarehy mametraka ny veloma mandra-piona indray